Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Katmas, fetenin'YAHOSHUAH. Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famitseny YAHVAH sy YAHOSHUAH. Izay torina ambasadorina YAHOSHUAH zady aha Elia. YAHOSHUAH no diraina tsalo fe mamiara ny tsinjaka kaza mihafa faro. Famidera ny YAHOSHUAH dia tena fifaliana be. Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy YAHOSHUAH ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any YAHOSHUAH ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy YAHOSHUAH izay nitoriana ambasadorina YAHOSHUAH ziady a Elia ireriany. ny faefatra ny volana martsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika Ety amin'ny fohy be ny fanjakana YAHOSHUAH AMBOHIDRAPETO ANTANANARIVO MADAGASCAR. Ka ianao olombelona io Tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. YAHVAH sy YAHOSHUAH. Tongava daholo arahanao amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Aza dino